Atolotry ny Malagasy FM ho anao mandritra ity herinandro ity. Zazavavindrano. Tantara nosoratan'i. Rado Andrianiaina. Ireto avy no hamelona ny tantara. Sinèse, Fahendrena Raherinambinina. Niaraka tamin'ny Rotsy Fitiavana. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Angola mpitia. Andro faharoa. Tena marina ihany ny tenin'i Eric raha ny filazan'i Dadilahy teo a! Nisy zazavavin-drano nanaraka ahy hatramin'ny ela. Io zazavavin-drano io no manome trondro sy mahatonga ahy mora mahalafo rehefa mivarotra. Hanasoa ahy ilay zazavavin-drano ary te hivady amiko. Dia raha tsy mety mivady aminy aho izany dia ahoana ka? Mety ho vonoiny ve? Hum. Aleo rangahy matory f'efa amin'ny 10 sasany alina kay izao ka izay mihitsy no atao. Fa lasa aiza ary ny lakana nefa teto no napetrako e? Sa nisy nampiasa? Ny andro koa moa ity vao mangiran-dratsy ka. Hum. Aleo rangahy miandry mazava tsara dia tadiavina ka. Otry, fa iza koa ity tovovavy mitsikitsiky manatona aty? Tojo, aza matahotra fa tsy haninona anao akory aho ka. Tiako ianao ary fitiavako anao daholo no nanomezako anao an'ireny hazandrano ireny. Ianao izany ilay zazavavindrano? Ie, izaho tokoa. Efa ela no nanara-maso anao ry Tojo a. Tamin'ireo mpiandriaka namanao dia ianao no niavaka indrindra. Ianao no mba nitsirian'ny fitiavako. Tovolahy hendry, tsara bika, tsara tarehy ary tsara fanahy ihany koa. Dia inona izany no tianao atao amiko e? Ianao no alaiko vady e! Sa tsy mety aminao? Aa, tena tsy mety izany ka! Za nge olombelona e! Ianao biby dia ahoana no fomba irahako aminao ka? Aa, tena matahotra anao ka, marina e! Tsy biby velively anie aho ry Tojo e! Aa? Olona tahaka anao ihany aho fa miavaka fotsiny. Aa, trondro ianao e! Ny tapany ambony fotsiny ny olona fa ny tapany ambany tena trondro manontolo. Fa tsy te hanakarena ve ianao e? Tsy te hiadana? Afaka omeko anao daholo ange izay tadiavinao rehetra e! Aa, tena mitedavy ianao lehilahy hafa fa tsy mety amiko e! Tsy hanambady zazavavindrano izany mihitsy aho ka, marina e! Aza mba saro-piavina tahaka an'io moa ry Tojo a! Tsy te hanan-karena ve ianao e? Tsy te hiala amin'ny fahantrana? Tsy ela ange ianao dia hanana fiara farak'izay raitra raha miaraka amiko e! Afaka omeko anao daholo izay ilainao rehetra. Fa impiry averiko aminao hoe tsy mila aho aho, tsy tia anao aho, ary tsy hanambady anao fa mitadiava ho ahy ianao olon-kafa any. Humm! Eny ary e! Andeha ary fa tsy tianao. Kanefa tadidio fa mbola hitady an'ahy ianao. Aa! Tsy mitady anao izany aho e! Aa! Mialà amiko ianao fa tsy mila anao aho e! Tsy mila e! Tsy mila e! Ohatray! Nanonofy aho. Henjana koa izany Ranofy ka! Amin'ny 3 maraina sahady koa izao. Ah! Aleo miarina f'efa ora fandehanana izao ka. Tena henjana izany androany izany ka. Aiza ve rangahy ko tsy nahazo na dia trondro iray aza? Zany no tena hoe naha trondro iray aza. Hum. Tena ohatran'ny tsy mampino kosa aloha e. Fa andro inona ary ity androany ity e? Efa 10 taona mahery ange izay no nanaovako an'ity asa ity fa hum. Mbola tsy nisy ohatran'izao androany izao mihitsy aloha e! Otry, fa f'iza avy ary no antsoin-dry madama mitaingina quat-quatre ry e? Ie, tena aty amiko ny masony. Za mihitsy nijery an'io ka. Iny iny fa najanona kasisiny mihitsy ny fiarany. Aa! Aleo rangahy hanatona an'iny mihitsy e. Ary variana be ianao izany an! Misy olana angaha ianao? Oadray! Hay ve madama ity e! Manahoana ianao? Tsara fa misaotra. Ianao no manahoana? Salama tsara? Ee, izao mavitrika tsara izao ka. Uhum. Misy dia alehako dia nijanona aho fa nahita anao ko. Ary etsy miakara e! Raha tsy mahadiso Andeha ho aiza moa izany ianao io e? Za mantsy ange andeha hamonjy fodianako a! Andeha hividy zavatra any amin'ny botika fotsiny aho e! Maika be nga Tojo? Oadray! Fa taiza no nahalalanao ny anarako ka? Toa mbola tsy niteny ny anarako taminao aho mantsy ko! Na ny anaranao koa aza ange tsy fantatro e! A! Kalo re no fiantso anà e! Ny anao kosa Tojo. Efa fantatro hatramin'ny ela anie ny anaranao e! Ka tsy azoko ange hoe fa taiza izany no nahalalanao ny anarako e, an? Satria re aho mpaminany e! Ary handeha ve ianao sa tsia e? Somary maika aho mantsy ko! Raha hanaraka anao moa aho dia inona izany no nataoko any ka, an? Andao fa misy ampanaovako anao foana any e! Na dia hanao mpiambina anà fotsiny azako. Sa tsy tianao? Midira e! Omeko karama ange ianao fa aza manahy e! Hum, mandrosoa e. Eh, za ihany lesy ry Tojo. Ay ve lahy, eh, mandrosoa lesy e. Ohatry, midira lesy f'inona ary ty mihazohazo eo am-baravarana ty a? Ohatray ilay ty e. Fa ahoana ry ty e? Hay ve mijery écran plat ngeza be elah ato e? Eh, mba manala azy kely letsy e. Tsy misy atao ako. Neveriko fa tsy salama ange nareo e. Ah. Toa sady tsy nendrika no tsy hitako eny an-tsena intsony ko. Ka raha tsy mandeha mendrika moa letsy aho, inona no amediko eny an-tsena eny e? Ohatran'ny efa elaela mihitsy elah tsy tazako a. Efa ho iray volana letsy izay e. Tsy mety mahazo trondro intsony ange letsy aho e. Aa, dia tena leo be letsy aho dia najanoko mihitsy aloha. Dia inona lty izany no iveloman'i laka? Mahita ivelomana eny foana lesy a. Ny vorona aza ange lety sady tsy mamboly no tsy mioty nefa velona eny foana izy ko. Ka hitako amin'izao kosa aloha fa vao maika miha-metimety ny fiainan'lah a. Fa inona lty ny kandrataon'lah Ratojo a? Eo rangah mba izarao izay mahasoa a. Hitan'lah? Misy madama mpanambola be izay any. Hum. Eny e, efa niresahako tamin'lah ihany moa izy e. Izy no mba manavotra ahy lesy satria omeny asa any aminy foana aho. Hay le madama lazain'lah hoe tompona hotely? Ee, indrindra letsy e. Makany aminy foana aho. Sady etoany sakafo aho no omeny karama isan'andro. Izy ange nividy an'io écran plat hitan'lah io e. Ka nahafinaritra ahy izao ny fomba fiasako dia nividianana an'io aho letsy e. Ary tena tia an'lah kosa anie izy raha zany e. Hum, dia tsy haiko letsy ko. Sady manambitamby ange lty izany e. Hein! Fa ohatry hoe misy sakafo vonona marina aloha e! Andraso fa ho any an-dakozia vetivety aho letsy ry Eric e! Aza misahirana letsy fa za nge efa avy nisakafo e! Ah, aiza kosa lesy e! Vahiny mba tonga ato amiko ve lah dia tsy horosoko masaka kosa e! Ao, ao, dia mahazo tomana letsy e. Ary tsara kosa letsy izany lokan'lah izany. Tonga dia akoho be ve lesy? Dray, tsika indray tsy mihafihafy izany ra Eric a! Mila tohanana lty ny aina. Hitako moa ialahy no lasa botabota mihitsy ko. Ohatray. A? Ary tsy misy sira ange lty izany lokan'lah izany e. Oay lety e. Tena adinoko marina letsy ny teny an'lah fa tsisy sira tokoa io a! Fa maninona lty no tsy asiana sira nefa laoka matsiro be ty a! Ka mifady sira letsy any tena marina a! Tsy mahazo mihinan-tsira e! Fa angaha lty elah marary a! Aa! Salama tsara en forme ka! Ko maninona no tsy mihinan-tsira ary e? Ka tsy avelan'i madame Kalo mihinana zavatra misy sira letsy aho e! Ohatran'ny hoe tsy mety amin'ny fidiram-bolany hono e! Dia zay. Le ramatoa miantra an'lah ve zany? Ee, iny mihitsy. Aa, tsy ramatoa zany letsy fa sipa kely ah, mbola sipa kely ah. Vao eo amin'ny 30 taona mahery eo angamba ange iny e. Fa tena efa milliardaire ange ity izany raha Eric e. Sady izy ange ity ohatran'ny tsy manambady e. Aiza koa letsy. Tena marina e. Kôty olo ty fa sipa manam-bola be zany ve de ho tazamim-potsiny e? Aa, tena ohatran'ny tsahako letsy ka. Sao dia mahatezitra azy ange ity izany e? Tsisy mangataka voatemaina zany lesy fa mba andramo aloha. Sa? Avadio resaka hafa lesy fa neny le ty koa zany de zany foana sy. Natolotry ny Malagasy FM ho anao teo. Zazavavindrano. Tantara nosoratan'i. Rado Andrianiaina. Ireto avy no namelona ny tantara. Sinaizy, Fahendrena Raherinambinina. Niaraka tamin'ny Rotsy Fitiavana. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Angola Mpitia. Mbola hitohy.